mama! Saika natao fourchette fotsiny ny olona. Andre ry hanitra aza mba vavanao. Hita fa zany e, fa raha tsy tonga angamba mama asa fotsiny izay nanaovanao anah teo. Mampalahelo aina zany toetranao zany ry Andry. Dia ianao zao ve niangavingavy mafy ahy ho tonga eto? Rehefa tonga eo ny mamanao dia hainao mivadi-bolana? Tsy marina izany! Mandainga ianao! Fa ahoana kosa ary moa izany ny akanjony no misavoritaka ohatr'izao raha tsy mifanaraka nareo e? Izany no noteneniko anao. Inona no nisy teo? Aza mba anaovanareo vazaha mody miady eto a! Lasa ndry ry Hanitra mivadika ry an'efitra ry! Lasa hoa! Ary ianao koa Ranjato a! Lasa ianao mandeha! Tsy mila anao mijanona eto akory aho na dia iray segondra ary! Azafady kely aloha a! Azafady kely a! Ny zanakao no nitaona ahy ho tonga eto. Inona tsara? Ilay antitra ohatranao izao ve ny hampisary adala an'i Hanitra? Hitako. Adala aho satria mandeha tsy voizina maka aty nefa avereno nanaovanareo mianakavy ahy. Tsy matoky anao aho Ranjato a! Diso fantatro loatra ange ianao e! Anontanio ary ny zanakao e! Fa na dia izany vavanao izany ara ve dia tsy mba mahamenatra kely anao akory? Diso fantatrao loatra raha ny tantara nisy tamintsika sy ianao teo aloha. Dia amin'izao fotoana izao ve raha misary adala aminao ny zanako dia ho ekenao soamatsara? Tena marary saina ianao Ranjato a! Misy fahavoazana! Mino aho anefa fa tsy miafina aminao koa ny zava-misy eo amin'ny zanakao sy ny zanako. Ha! Dia ilay antitra ohatranao izao ve? Ataony hiantra inona akory? Za miteny aminao ry Alice e! Miteny aminao aho fa raha ianao io aloha mbola verezin'ny zanakao ianao, ho amidiny mitsangana. Lasa koa ianao e! I Alice? I Alice ve no maman'i Hanitra? Eny hono. Eny hono ahoana ary e? Fa angaha tsy azonao antoka tsara hoe izany Alice izany no maman'i Hanitra? Neny a, za ange ka mbola tsy nahita an'le Alice e! Fa i Dada no nampahafantatra anah ny anarany. Tena i Alice, i Alice mihitsy izany izany. Fa inona mampiasa saina Neny amin'izany? I Alice sy Ranjato an mifankatia taloha. Hay izany izy mbola miaraka ihany hatramin'izao. Ka tsy izany Alice izany ve mahatonga dada nandao antsika e? Fa nahagaga anah hoe tsy mba nampahafantarin'i Hanitra anah mihitsy izany zavatra izany. Moramora ianao Fidy a. Mba mandiniha sy mieritrereta aloha fa aza mihinana amam-bolony. Eny e! Inona moa no tokony ho hazavaina amin'izany e? Tsy efa mazava be ve fa izy mianaka samy niaraka tamin'i dada e? Ianao izany dia tena mino ny tenenin'i Ranjato rehetra? Dada zany mandainga? Fantatro tsara ange dada e! Za ary mbola te hisaotra anazy tamin'izy tsy nisorona nilaza tamiko ny marina. Za aloha an, tsy mba mino an-dRanjato aho. Vitan'iny rangahy iny mihitsy ny mandrora olona tsy maimbo. Eny e, tsy haiko. Jereo tsara fotsiny ireny fihetsiny ireny tamin'ny lahady tamin'ny nahita an'i Hanitra. Raim-pianakaviana, tompon-trano, rain'ilay olona tian'i Hanitra dia tsy manaja tena ohatran'ireny. Eny aloha e. Inona no nataony hozy ianao? Nitsoaka natanjaka. Ka na za koa ary aloha gaga tamin'iny fihetsik'i Dada iny e. Aa ka, tssy mampisavoritaka ny lohako izany. Tena raha vao resaka momba an'i Dada sy Hanitra dia tena tsy haiko fa lasa miteraka fahasorenana be ho anah izany. Fidy a! Raha tianao i Hanitra, karakarao haingana dia haingana ny momba anareo. Neny a! Dia mbola mety hiresaka amiko ve nefa i Hanitra taorian'ireny vava sy fihetsika nataoko azy ireny? Raha tia anao izy, miheno anao dia mamela ny helokao. Mba henoy ihany ny teniko. Eny e. Le hangataka famelana aminy ange tsy mampaninona anah mihitsy e. Fa ataoko ahoana aloha eo anatrehan'io reniny io an, mody tsy hafantatra ny momba azy sy dada. Tsy aferanao izany Fidy a, aferan'ny olon-dehibe izany. Raha hendry ianao an, fiainanao atao izay mahatsara azy. Eny e, marina izany. I Alice Ranjato sy ny manodidina azy rehetra, fantatro hatry ny ela ny momba ry zareo. Eny e, tiako ho fantarina daholo koa ilay izy nefa aleo tsy izao mihitsy aloha ka, tena aleo tsy izao. Problème-ko ary ty efa misamonta be ao anatin'io saiko io daholo. Fantatro tsara ange Ranjato ny zava-nitranga tany aminareo tany tamin'ny hanitra nentin'ny zanakao hoe aseho amin'ny bako e! Zanako iza? Aza mody adala eo ianao e! Fa ny zanakao lahimatoa fa iza indray? Fa moa tsy izany hoe zanakao Fidy izany no mikasa haka vady an'i Hanitra? Ka izay nge no tsy azoko mihitsy e! Izany no mikasa hangataka an'i Hanitra ho vadiko e! Tsy tiako hidiran'i Fidy kely amin'izany na kely aza. Aza mandainga eo ianao Ranjato a! Tsy anontaniana ahy mihitsy ange raha ny toetranao akory e! Mbola kely hoa Fidy, tsy miditra amin'ny lohany izany andeha hanambady izany. Fa ny vavanao io mihitsy anie Ranjato no nilaza tamiko tsy taiza fa tato anatin'ity tranoko ity e! Hozy izy ianao tamin'izay fotoana izay hoe ny zanako no mitovy amin'ny Hanitra zanakao raha ny taonany no resahana e! Ka ataoko ahoana ny hisary adala hiaraka amin'ny zaza mitovy taona amin'ny zanako e! Dia antsoy ary izy e! Dia hifanatrika eto tsika dia ho hita eo izay fandehany. Aza maika ianao, aza maika ianao fa ho avy tokoa ny fotoana hifanatrehana aminy, ary tsy aminy irery moa fa amintsika rehetra rehetra mihitsy e! Ka tsy hitako intsony ange e! Efa imbetsaka aho niteny tamin'i Hanitra hoe aleo faranana ny momba antsika, izy no tsy mety ko. Ka taiza fotsiny ary izany no nahitan'i Hanitra an'ireny resaka rehetra rehetra noteneniny tamiko ireny e? Izay sy Hanitra hoa no tena miaraka, fa resaka noforoniny fotsiny izany hampandriana drisandriko. Ha! Dingana voalohany aloha izay ny vita. Amin'ny dingana manaraka, valifatiko amin'i Willy sy Alice. Tsy avelako ireny raha tsy mibaboka amiko e. Milela-paladino no nataony ahy. Letie! Shh! Dia mbola mitady an'i Willy sy Alice ihany? Efa reny ny nataon'i Allah. Efa nandady tongotra aman-tanana vao tonga teto. Toa darodarohany fotsiny aza e. Azy ny aller, any retour. Ho hitany tsara ny azo azy. Izay ifanarahanareo tsy raharahako. Fa ny ahy fotsiny fantatro dia ity. Aiza ho aiza moa ilay fampanantenana nataon'lah? Shh, mbola miady aloha izao e. Angaha moa ny zava-tsy ho azo mora? Efa ela ange izay adinareo sy Alice izay e! Fa toa ohatry ny tsy nahitana mangirana mihitsy. Fahitako azy aho dia mivoana ny resaka. Mivoana ahoana? Mivoana ko! Ny zanak'i Alice indray no anaparanareo ny alahelonareo. Sody mba resaka hafa kosa ary izy ity Ranjato a! Fa za fotsiny no ampiasoninareo eto. Resaka hafa ahoana e? Zao lazaiko an'lah a! Raha vao ny zanak'i Alice tohintohinina, maharary ny fony, de any amin'ny maharary azy mihitsy no donina. Tch! Tetik'i Rainibejoa fotsiny nelah, zay ifanarahanareo any tsy ahoako. Fa ny ahy fotsiny fantatro a! Misy limite-ny akia ny faharetako ry chérie malalako a! Azon'lah zany e! Fa hono tokoa akia ry Hanitra a! Fa maninona moa raha mba entin-dry aty an-trano ho hitako izany naman-dry izany e? Sa mbola feno mama foana? Aiza koa! Mety mihitsy aloha izay e! Fa raha amin'izao fotoana izao aloha mbola tsy misy hevitra ny amin'izany satria Fidy tena mbola sahirana mihitsy sady tsisy manampy koa mamany ao an-trano ao. Dia lainga noforonin'i Hanitra daholo ireny resaka rehetra ireny. Allô? Iza azafady? Hein? Polisy? Ah, hein, zany anadahiny ka, hein? Ah, voatazona. Maninona? Hay! Aleo fa ho any zay zao dia zao. Ah. Zay ary le fanampanana zay. Fa misy inona ry Fidy e? Hein? Zany hoe. Fa misy inona mampiahotrahotra anao ohatran'io? Vao mainka mampikorontana ny saiko. Ahoana re zany e? Misy inona hoa i Ranjato sa Mbola? Tonia aloha ianao e! Fa maty sa velona? Iza? Any amin'ny polisy Mbola. Ah! Neny a, ok zay, tonia aloha. Fa naninona hono? Tsy haiko fa niantso anah fotsiny zareo teo dia nampilaza hoe tokony ho avy any. Aleo zany dia ho any. Any e? Aa, za hiaraka aminao. Mahavita an'izany ve Neny? Andeha hiomana aho dia hiaraka aminao aho. Mama, fa maninona ary ianao e? Inona no mahasorisorena anao ohatran'izao foana? Sa ilay nataon-dRanjato teo ve no tsy tianao? Fa zany koa ve ry Hanitra dia fanontaniana tokony hipetraka? Sao dia heverin-dry fa mahafaly ahy raha ny andanan-dRanjato iny aty amin'ity trano ity? Ka na za koa aza ange tsy rena mihitsy e, tamin'ireny nataony teo ireny. Sitrapon-dry ihany no nahatonga azy taty ko. Sitrapoko ahoana ary e? An? Leo an'ny cinéma anareo aho ry Hanitra a! Cinéma an-dry io mihitsy indrindra indrindra. Sao dia mihevitra ho adala na kentrina mantsy ndry ka fahanan-dry lainga isan'andro vaky izao aa! Enao zany ry mama dia manaiky tsara sy vokisan-dRajato lainga an! En plus izay tsy vao androany, tsy omaly no namantaranao an'iny olona iny, nefa enao dia manaiky reseny lahatra tsara. Dia nararaotin-dry tsara mihitsy koa ny resaka nolazaiko an-dry rehetra mikasika an-dRanjato. Zaran-dry mihitsy ara vao tantarako an-dry daholo ny toetra ratsiny rehetra mba ahafahan-dry miaraka malalaka tsara aminy. Amin'izay manko rehefa vaky ny nafeninareo dia tsy maintsy hoe izy no voatondro maso satria fantatry ny olon-drehetra ny toetra ratsiny. Tsy efa mba nanontany an-dry moa aho ry Hanitra tamin'ireny fotoana ireny? Efa impiry aho niteny an-dry hoe mba ento aty ho fantatry ny olona miaraka amin-dry izany. Nefa inona mba navalin-dry? Tamin'ireny ilay hoe vadin-dRanjato tany amin'ny hopitaly ireny ary, niezaka mafy mihitsy aho nandeha tany mba hijery an'izany olona izany. Moa nahita azy akory aho? Raha azoko tsara mantsy izany an, dia ranjako daholo ny ao ambadik'izao rehetra rehetra izao. Resabe sy ala olana fotsiny nenareo fa zavatra efa vita calame soamatsara mihitsy. Za nge ry Hanitra dia miteny amin-dry tsara fa ny tovovavy rehetra raha amin'izao taonan-dry izao Ka manana olon-tiana? Izay lazain-dry fa ndry io manana olon-tian-dry. Ny ankizivavy rehetra mihazakazaka mafy mihitsy mitantara an'izany amin'ny reniny. Nendry anefa aiza? Vao mainka ary afinafenina satria lainga sy zavatra foromporonina fotsiny koa kay izany. Resaka natao hampandry adrisa fotsiny nanaovana izany rehetra izany. Mama mba. Hitsikitsika hivavahana Mpampango lapoaka zanakay koa. Nareo no havam-bola? Eny tompoko. Lasa antsoko izy. Brigadier! Brigadier! Aseho makaty mademoiselle Mbola. Voaray monsieur l'inspecteur. Manasa kely. Ho avy eo izy. Tsy afaka hihaona aminareo hono izy. An? Fa nahoana hono? Tsy haiko fa zay no lazainy. Hono raha tsy madiso, inona kay mety antony hitazomana azy ato? Tratra nitondra zava-mahadomelina. Saika ho entina hivoaka ivelan'Antananarivo. An! Neny a! Dia mety fantatra ve hoe iza no tompon'io entana io? Lazainy teo am-panaovana ankety fa zany Jimmy zany no tompon'ny entana. Jimmy? Jimmy. Jiolahy rain-dahiny ary efa am-pikarohana azy ny polisy amin'izao fotoana izao satria betsaka ny heloka hiampangana azy. Dia ahoana momba ny mbola anefa? Ny enquête efa vita. Dia alefena any tribonaly izy dia any no manapaka an'izay tokony atao aminy. Dia inona monsieur l'inspecteur no tokony ho ataonay amin'izany a? Torohevitra ny ataoko anareo a! Ndana maka mpisolovava fa ny raharaha zava-mahadomelina ohatran'izao dia tsy vita mora. Toerana ity a mba tsy teneniko anao hoe aiza fa mba Vaovao kosa ity toerana ity e. Tsara be. Ah, tianao? Ie. Ilay be. Dia misy hazo, io hazo. Ao ambadika hazo io zao. Ao no iza ary? Tsy fantatro. Ambohitrarahaba. Ny anao koa? Ambohitrarahaba hono eo ambadika io. Ka tsara be fotsiny aty e. Aninona aty? Efa be efa be resahako hoe aninona aty. Raha mata aloha zany zao i midina zany tsika zao Ambohitrarahaba dia midina kely amin'ny fidinana mandeha makaty a. Inona no tafidanan'lah an'ity toerana mahafinaritra be ity? Ialahy any zany ange no miteny azy. Mahafinaritra. Nga tsy tian'lah eto? Tiako ka. Zay nisafidianako azy. Sady amin'izay koa tsika mba afaka mba makamaka aina, makamaka saina. Maka saina amin'inona? Ny amin'ny fananan-dRasolofo ve? Ntsy! Akoho tsy naneno ohatr'izay lesy efa lanin'ny kary a! Lanin'ny kary inona tsy! Hanaiky lavo lefona fotsiny izany? Tsy fiadin-dry Raminjato mihitsy izany, tsy fomba fiadiny izany. Dia hanao inona anefa e? Hikopaka sa hamely fantsy? Hay lahy mba tia an'ireny akoho ireny? Ny akoho izany an, ny akoho mpiady, samy manana ny fomba fameliny. Hafa ny fiadin'ny ny akoho taolana, hafa ny fiadin'ny tariby, hafa ny fiadin'ny volombitsika. Ary ny fataka raha ny tena mampiomehy be ny ady fiadin'ny fataka. Fa za manana plan, plan tsy azo n'iza n'iza eritreretina mihitsy, tsy ao an-tsain'ny sasany mihitsy zany zao. Tsa! Zay indray le manao hevitra taingina a! Soa ihany ary fa tsy ny fatin'i Lany nalaina tany an-tranon'i Alice tany. Sady Andriamanitra tsy tia ratsy anie no tsy nahatratraran'i Willy anao tao e! Tsy Willy an'lah iny ko le tsy mbola ho avy ny anjaran'iny. Mbola ho avy ny anjaran'iny fa tsy tain lah. Dia maninona? Zao a! Willy zany tsy problème. Fa ny azahoana an'ilay zavatra any amin'i Alice a, dia rehefa tsy azo amin'izao i Alice, amin'ny izy zany i Alice, dia any amin'ny zanany indray aho mandeha. Afenina ny zanany a, atao tsy hitany a, dia za no hanoro azy raha misy takalony. Hoe ary izy. Dia elah zao ve no hanao kidnapping olona? Sao dia mba elah indray no kidnappena any. Sady tsy tsy vitan'izany koa e. Fa resaka fangalarana ve no atao takalon'aina? Olity. Tsy miditra amin'izany aho. Olity. Fa inona ihany ary raha matimatesana hatramin'izay? Tsy azo an'ilay vola, ny volamena, ny tany, ny trano, tsy azo an'izany? Io foana matimatesantsika hoe atao izay ahazahoana an'io. Dia eo indray raha mahita hevitra hoe za indray no kidnappé. Za aloha chérie a, mieritreritra fa tsy hahomby izany tetik'elah izany. Efa betsaka anie lesy ny olona lasa any am-ponja amin'io resaka io e. Si. Mbola tsy mahay zany. Ah, ka na zany aza e, raha sanatria lasa any elah de de za zany ahoana? Tsisy azoko anteherana intsony ange zany e. Mahazo matoky elah. Ny ahy ange ny plan efa tena maty paika, tsara tetika, sady rehefa mahomby io an, elah ange nahazo ny tombotsoa voalohany amin'io. Tapa-kevitra ry Fidy a! Amidiko ireo firavaka ireo hanavotako am-bola. Foin'i Neny ve ireny no amidy? Foiko. Hanavotako azy tsy zakako ny mieritreritra azy any am-pigadrana. Na tsara iny na ratsy an, na hendry iny na maditra, zanako tsy foiko iny. Tsy maintsy ataoko izay fara heriko rehetra rehetra hanavotako azy. Dia iza no eritreretin'i Neny hivarotana azy? Mahita mpividy foana ry Fidy a! Mpividy volamena mihoahoa eran'ny tanàna ity. Mama, avelao moa za mba hanazava e. Sa a! Vizana ry Hanitra, tsy te hiresaka n'ininona intsony mihitsy aho zaho ka! Velao amin'izao. Aiza le izy? Hita ve? Tsy hitako. Tsy hita ahoana? Tsy hitako le izy e. Nefa. Aa, tokony jerena tsara aloha. Efa tapitra nijereko ireo ry Fidy a. Dia ahoana? Dia izaho ve no hoe manadino? Aa, tsaroako mihitsy hoe tato no nametrahako azy tato anatin'ity tiroir ity. Neny a! Matoa izany volamena izany no tsy hita dia tsy maintsy nisy tanan'olona nandray fa ny volamena tsy hoe tsy hitahita ohatr'izany fotsiny. Ka iza ary no naka azy hozy ianao? Ranjato ve? Sa dia sanatria ve hoe Mbola no naka azy hanaovany ny hadalany? Aa! Andana aloha neny maka aina. Any e! Ao fa tadiavintsika miadana eo izay. Any! Haingana. Ao. Dia aza mieritreritra be an'izany. Any! Atao tsy fieritreritra an'izany Fidy a! Ao fa tadiaviko miandalana hoa. Any, tsy maintsy hita izany. Izany e! Dia makà aina ato farak'izay tsara mihitsy neny dia dia en forme tsara. Zay! Bisous. Mouah. Mouah. Zay. Mouah. Neny e! Neny! Neny a! Fa nanomboka oviana indray Neny matory maraina e? Fa ahoana hoa Neny, ahoana ilay resaka momba an'le Neny! Neny! Hitan'i Neny momba an'le Neny e! Neny! Neny! Neny e! Oy! Ahoana Njaka? Ahoana? Neny ah! Tena tsisy hevitra intsony ty ry Fidy a. An? Ah, tsy Neny a! Neny a! Tsy mino izany. Neny a! Neny a! Neny a! Fa inona ny zaka nahafaty azy? Mijanona tampoka ny fony. Araka ny tsapa dia tany ho any amin'ny 3 maraina izy no maty. Mahereza letsy a. Raha mbola eto an-tany aloha tsy misy hatrany Neny ilay fitiavana. Izao anefa an! Tsy azo afenina azy ny zavatra izany e! Tsy maintsy ho fantany izany na ho ela na ho haingana. Allô? Dada, mankanesa anao aty an-trano izao dia izao. Izao dia izao ianao mankanesa ho aty an-trano. Urgent be. Ilaina aty an-trano ianao izao dia izao. Fa misy inona ihany le ty? Tsy mety lany mihitsy ve ny problème ato amin'ity trano ity? An? Tsy tokony aty amiko ianao nanontany an'izany fanontaniana izany. Ary heveriko fa tsy mbola nitondra olana tato amin'ity trano ity mihitsy aho. Fa tsy izany aloha izao ny resaka fa momba ny momba ny neny. Fa maninona mamanao? Marary indray? Efa sitrana izy fa tsy mahay mifangirifiriana intsony. Fa misy inona ity a? An? Lasa neny, nandao antsika. Maty, maty sambako. Maty ihany koa. Maty, bako. Vita ny ady mafy natrehany teto e. Vavaka mafy tsika mba ho sambatra izy any amin'izay misy azy any. Ho setrin'ny fijaliana sy fahoriana niainany teto. Fa inona no tiana tonga amin'ny fahasalamany niova tampoka ohatr'izany? Nahitako azy farany teo nge ohatra mba metimety tsara ihany e. Ianao no nahita an'izany fa za zao no nahita an'i Neny isan'andro tato fa fijaliana, esoeso, fahoriana no niainan'i Neny nandritra an'izy teto. Ekeko fa nisy ny tsy fahasalamana. Tsy mahagaga raha nijanona tampoka ny fony. Fa nga nitrandrako angaha ny fony? Anisan'ny tena efa nampanahy anay mihitsy izany. Eo koa ny antony hoe nanao toy vakana ny olana rehetrarehetra nisy. Fa inona no nampanahy anareo mafy tato? Mbola ange ka voahenjika amina trafikana zava-mahadomelina e! Maninona lty? Fa inona daholo zany eh, ty e? Inona avy zany zao? Any izy. Efa vita ny enquête hozy izy ny polisy a. Tamin'izay sy neny tany omaly. Tsy haiko Inona ihany ny tranga ato e? Tsy haiko hoe aiza izy amin'izao ora resahantsika izao. Za ve tsy efa nalefa any amin'ny parquet androany? Ary ny fonja no miandry azy satria raha zany resaka zava-mahadomelina zany tsy vitan'ny resaka mihitsy. Tsy maintsy maka avocat zany. Fa hono ary ty. Iza le nahavanon-doza nanome zany zava-mahadomelina zany ho kirakirainy? Iza moa fa tsy ny namany e! Zay Jimmy izay mihitsy, zay no tompon'io entana io. Fa lozinina re ty ry lanitra o! Zao letsy e! Andeha aloha jereo momba ny momba ny mbola an! De lazao azy zao fahoriana zao. Tsy maintsy atao izay hanatreham-bola an'izao. Na dia ataoko fotsiny ary hoe hanatrika ny fandevenana izy. Maninona dada raha mandeha mikarakara ny antontan-taratasy isan-tsokajiny any amin'ny fanjakana e? Eny e. Nefa ohatran'ny hafahafa be ny fijerin'ny olona an'izany. Vadiko zao ve letsy no maty de lozako indray amin'ny fotoana farany ohatran'izao. Ohatran'ny hafahafa be zany. Allô, oui monsieur l'inspecteur. Ah, i Fidy, anadahiny mbola manana ferana zava-mahadomelina ao aminareo iny ihany. Eny tompoko, momba izay mihitsy ny saika tsoka. Ah. Maninona? Ampidirina am-ponja akeo maraina? Ha? Zany. Eny ary e. Eny tompoko. Ah. Mbola! Iza ny ambola e? Iza ny ambola e? Ianao kay fa misy mamangy mbola midorororo ihany ianao. Tianareo ramose fa tsy any aminareo aty a. Mbola. Fa maninona ianao tsy mahajery anah? An? Fa naninona ianao tsy mba nentinona taminay sy neny tamin'izay tany amin'ny polisy? Menatra ny hoe eso sy teny ataonareo amiko ary fidy a. Za ve mba neritreretinao ny anton-dinay sy neny tany? Ary ary neny? Malahelo an'i neny aho zany tato ato izay aho ohatra nanofy azy foana fa aiza izy tsy manaraka anao? Maninona? Raha mba afaka nihaona taminay sy neny izao ianao tamin'iny dia mba afaka nahita azy farany. Farany ahoana? Fa misy inona? Maty ange neny e. Garda! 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 Any neny malalako. Mama a! Ianao no tiako indrindra sady tsy manana afa-tsy ianao aho. Misy rivotra roa tsy mitovy izay mafitsoka nefa mampisamonta ny fiainako ka mila andrendrika ahy. Koa aleo aho aloha hitady fitoniana. Manoroka anao hianatra zanakao tsy mahafoy sady tia no tsy manadino anao. Efa nanao izy dokotera? Efa tsy manina intsony izy. Tsy azo ampiasana be loatra fotsiny fa sao dia reraka. Ok izay mbola a! Biby a! Mifona biby a! Marary ndraiky ianao e! Tsy nampoiziko hilaza ny hafatesan'i Neny natondianao e! Aza matahotra ndry fa efa mpikarakarana ny taratasy ary manao an'izay rehetra rehetra hamoahana an-dry ato izay amin'izao fotoana izao. Neny a! Tsy hahita anao intsony aho ve? Ditrako daholo ny nahatonga azy. Mbola, henoy ndry an! Efa eo am-pikarakarana ny taratasy hoa izay ahafahan-dry miatrika fandevenana, mahita an'i Neny Ok zay Neny a! Fa dia tonga anao indray. Vetivety mihena fototr'izao rehetra rehetra izao. Natao izay nidirako am-ponja dia solokiana. Efa fantako ka. Fa le Jimmy anie amin'izao tsy hita ny nalehany e! Dia lasany any daholo ilay volamena. Volamena an'i Neny ve? Zay ary le fanahiako. Aza matahotra ndry fa tsy maintsy ho tratra iny. Any. Allô? Oui chérie? An? Zany ve? Mamangy ny fahoriana ary e. Tsy maninona ka. Karakarao aloha ny any e. Dia tsara levenana lesy ny maty a. Mahavità ratsy an. Za tsy miady amam-paty zany. Ok ary e. Bye bye. Je t'aime chérie. Bisous an. Mahereza lesy Fidy a! Atao ahoana fa zao ny lahatra e! Misaotra betsaka. Dia sady za koa sady te hiala tsiny be amin'lah fa sempotra be aho tao am-piasana dia zao aho vao tafavoaka. Aa ka, za ary no tokony hiala tsiny aminao fa tsy mba nandalo tany akory nandritra an'izay fotoana tsy niasako izay fa antso tamin'ny telefaonina fotsiny. Aa, tsisy tokony hialan'lah tsiny izany. Lah rehefa sahirana be ko, sady nivezivezena be tamin'ireny. Iny dadanay. Mba présenteo aminah izy e. Lasa ary. Dada, izy no Madame Nadia lehibeko amin'ny orinasa. Dia ampatatra anao Madame. Za indray no Ranjato Rainifidy. Za koa torak'izany. Dia mahereza an! Mahereza. Misaotra madame. Misaotra indrindra. Tena mampalahelo be mihitsy fa amin'ny andro manjombona ohatr'izao tsika vao mba mifankafantatra. Ataony e! Lalàm-piainana izany. Dia izao an, aza misalasala mihitsy mandray anà ohatry ny zanaka. Izaho moa izany, izay tsy fidy moa izany e, mifanara-tsaina tsara izay sady mifanaraka tsara. Dia aza misalasala mihitsy raha misy manahirana sy raha misy zavatra afaka hifanampiana, aza misalasala miteny. Misaotra indrindra madama, misaotra anao indrindra. Fa zao e Fidy e, maninona raha resahana madama le problème mikasika ny mbola? Zany ve? Maninona? Fa izy samy mbola? Zanako vavy zao madama, tsy tonga intsony moa ity ankizy sy ny adalany ity, nanao toa foana tany de voarain'ny polisy nalefany ery. Gery aiza? Any amin'ny fonja ve? Fa inona hono no voatazona azy teny? Zava-mahadomelina e. Mba grave koa izany. Dia nanomboka tamin'ny oviana izy no voatazona tany? Ankeo. Dia naninona kosa nareo tsy mba niteny tamiko e? Ka efa nentina tany amin'ny tribunal ange izy zay vao nampilaza anay ry zareo e! Andraso. Andraso jereko izay azoko atao. Na dia mba ny anatrehan'ny fandevenana ihany ary. Misaotra betsaka madama, misaotra indrindra. Dia ahoana? Efa ireny nolazaiko anao ireny. Eny e. Zara ary izy moa izany mba mety afaka manatrika fandevenana ko. Fa izao e, tantarao aminà tsara ilay izy hatramin'ny voalohany mba hahaizako mikarakara ny dingana manaraka indray. Hitanao, misy an'izay olona atao hoe Jimmy izay. Io Jimmy io an, nampivarotra Mbola entana. Rehefa nodinihina anefa ilay izy an, Tsy biscuit ihany ny ao anatin'io entana io fa misy zavatra hafa. Fantatr'ialahy angaha ilay Jimmy? Tena raha hitako aloha izy fantatro e. Satria indray mandeha izay izy nitady an'i Mbola tao an-trano fa hoe ananany vola hono Mbola nefa Mbola tsy hita. Dia ahoana anefa nahatratraran'ny polisy an'i Mbola? Azoko antoka tanteraka fa i Jimmy mihitsy no nampandre an'ny polisy. Satria ankoatran'io mety mbola misy zavatra hafa. Fa zavatra hafa inona indray? Nisy firavaka volamena an'i Neny izay an, tsy hita tao an-tranonay. Dia nomeny mbola an'io Jimmy io ho takalon'ny volan'i Jimmy laniny. Dia ohatrinona anefa ilay vola? Tena tsy fantatro. Tena tsy maintsy hitadiavana mpividy farak'izay haingana ireto volamena ireto. Raha hanaovan-dRanjato tapoty fohy ato aho mantsy an, dia ho lasany daholo ireto. Sady inona intsony koa moa izany no hijanonako irery ato amin'ity trano ity e? Mankaiza ary Hanitra? Fidy a, tena miala tsiny fa nantsoin'ny tany am-piasana izao dia izao aho dia tsy maintsy mandeha aho. Izany e? Tena miala tsiny a. Hono e? Tsy maninona ka. Azafady a. Izany e? Ary e. Zay. Merci beaucoup. Zavatra foromporonina, lainga daholo, resaka natao ampandry adrisa fotsiny nanaovana izany rehetra izany. Sa a! Vizana ry Hanitra, tsy te hiresaka ninoninona intsony mihitsy aho izaho ka! Alao amin'izao. Ny entana. Ahoana io? Amidy io e. Iza ny tompony? Mila vola maika be ny tompony io sady mampalahelo be izy fa io mba fidio. Fa dia hatramin'ny oviana indray hono ity Rajimy ity no be sentiment be ohatr'izany? Tsy be sentiment izany ankizy za fa tena mampalahelo zareo a! Tena amidy io fa tena maika be izy ary tsy hitako izay tokony hidiran-dry amin'izany. Izao a! Fantatro tsara ny tantaran'ireto. Averen'ny lahy any amin'ny tompony io. Aza misary gegy! Ianao ity ohatry ny olona mirediredy. Sady maninona koa nefa raha tonga dia tsorina ny marina hoe an'lahy ihany rehefa tsisy tompony hafa izany eo e! Marina inona? Five, four, three, two. Mbola. Angaha mbola tsy handeha? Efa lasa daholo anie ny olona e. Ka tsy hitako nge izay aleha e. Fa ahoana akia? Fa angaha tsisy olona fantatro indray eto Antsirabe? Hum, misy olona fantatro ihany aty fa saingy mbola andeha hitady ny tranony aho. Dia ahoana izany? Fa hono hoa, sao dia mba misy hotely tsaratsara azo atoriana aty? Hum, amin'ity tena ndry irery e! Andeha hivantana amina hotely? Ka tsy hitako nge izay atao e! Ho aiza ary aho? Sao mba heverin'olona mampirelina any amin'ny hotely izany ihany akia sanatria? Fa tena tsisy olona fantatry ndry hoe mba afaka hivantanan-dry mihitsy aty Antsirabe e! Amin'izao aloha dia tsisy. Sady za koa miantso an-jareo tsy azo mihitsy. Zao ary e! Ndao ndry aloha hoentiko mandeha mody any aminay androany an, dia rahampitso ndry mitady an'ilay olona fantatry ndry izany. Tsy mampaninona anao? Aa, tsy maninona mihitsy ka! Vita izay ny fandevenana an'i Neny. Dia ahoana amin'izay ny hevitra hitondrantsika am-bola? Eny ary ity. Ahoana tokoa moa no tena fandehan'ny mikasika an'i kely iny e? Tsy afeniko an'lah mantsy fa za teny am-pandevenana no sady nalahelo aho no menatr'olona. Ireny efa nolazaiko anao ireny e. Voarohirohy tamina trafikana drogue izy. Ny complice-ny tsy hita, ny namany sy ny manodidina, ny olona hividy an'ilay entana, nanjavona niparitaka daholo. Dia ahoana fotsiny izay? Tena problème ry dada a! Nomem-bola an'ireo tompon'entana ireo ange ilay firavaka volamena an'i Neny e! Firavaka volamena ilay matevim-be-n'ny daokony izany? Ie. Fa nasesy toy izany koa i Rakely iny e! Iny izao raha namidy a! Dia nahavotra tsara mihitsy ny fahasalamana tato an-trano. Aleo iny ho any dia ho any aloha fa inona ary ity? Izay fomba hanavotana am-bola aloha izao no tokony heverintsika. Ny hanavotana azy izany omeny olona izany ko. Inona soa no atao amin'io? Dada a! Neny izao iny efa lasa. Tsika telo mianaka sisa ny eto. Dia mbola zany ihany ve ny heverinao e? Raha hifanao an'izany tsika dia ho lany tamingana eto. Fa koragna mandeha. Karakôry sy karakôry tsara be hono ma madame Nadia iny. Aza angao mifamonjegna mba hanavotana mbola. Izy ndraiky aloha manampy manampy fa za menatra ka. Za mitia aminao ry kely fa olon karaha Nadia regny tegna tsara atao vadinao. Iny ange dada fa mila ta hitovy taona amin'i neny e. Fa be taona koa ange iny. Ino problème nao amizegny? Sitragna anao manambady ologno managna maha izy azy kara igny toy zay anao mandeha mifoza ologno tsy hagnino tsy hagnino re dadamady. Fihevitranao zany fa tsy fihevitro. Ah! Zay koa vao tsaroako. Iny zegny tiany antso nikoragna taminah tamin'indraiky andro iny. Ia, tegna iny eky. Oviana ianareo sy Hanitra no niresaka? Hitako izy indraika andro fa tsy tsaroako hoe avy agny moa izy igny. Dia niresaka taminao momba an'i Nadia ve izy? Hum. Anao ndraiky haiko anao ry kely e! Haiko anao. Raha koragniko aminao, aza mandady amin'ny hazo tsy fantatra e! Saholy, avia aloha nge ndry aty e! Efa hoe avia aty ohatray. Misy inona? Iza moa itsy? Hianitrako. Fa hianitra ahoana? Inona ny alehan'io aty? Nampalahelo anah akia izy a! Dia nataoko mipetraka aty amintsika aloha. Oadray! Ndry tolo io sao dia efa lasa adala sa vika e? Tsy azoko mihitsy, olona tsy fanta-piaviana avy any amin'ny tany nalehany any ve dia tonga dia mipetraka aty? Fa ndry ity ve tsy manana fo mangoraka Tsy e? manana! Ko tadiavin-dry renirenay zara zany io zanak'olona io. Efa miteny an-dry fa tsisy olona fantany hoa aty. Reny ry Blandine, ry Solange ary Paquerette reny, olona mirenireny tsy manan-kavana eto Antsirabe koa nge reny e! Maninona raha reny koa no tsimponina dia ho entin-dry mipetraka aty? Ee, aza miditra amin'izany ndry e! Sady hitan-dry tsara ireny nataony teo ireny, mifampitakisikisina ohatran'ireny tsy ho faty ireny, marikoriko. Karina a! Ndry koa anie mba ohatran'io taloha e! Ndry ara olona tsy fantatro hoe olona iza akory. Fa noho ny tsy fananan-dry trano hipetrahana koa dia mba nangoraka an-dry aho dia nataoko mipetraka tato ndry. Fa za kosa anie tsy nanelingelina an-dry e! Asa! Iza no mahalala. Sady hiandry koa, hianatra koa anie tsy hanelingelina an-dry e! Raha ireny fahitan-dry an'ny zavatra nataony teo ireny ve dia tsy manelingelina? Manelingelina anah ny dikan'ireny. Fa i ndry nefa lova e! Mpino nareo. Eny e! Sady na mpinona koa nefa raha matoky valeur ndry tokony tsy ho taitra amin'ny hanitra zany mihitsy. Raha ohatra ka ndry no tian'i lova. Sady jery humm roa ihany io rangaha. Za kosa aloha tsy handroaka an'io e. Ha! Rehefa tsy sahy mandroaka ndry dia aleo mihitsy aloha handroahako azy. Karina. Mba tadidin-dry moa hoe nanao ahoana ndry tamin-dry ilay vao niditra tato? Ohatran'io cas nianitra io mihitsy ny cas-ndry. Mba eritrereto tsara koa rangahy ny zavatra tokony hataonao a! Za kôfy be ohatr'izao, niasa mafy aho, niketrika vao tonga tamin'ny tanjona nieritreretiko. Voalohany indrindra aloha an! Moramora kely ianao fa ato amin'ny birao ako. Dia faharoa manarakaraka an'izay, ianao ohatran'ny tsy azoko mihitsy hoe zazakely ve ianao sa ianao mihitsy no tsy mahazo resaka. Efa miteny aho hoe tsy olona ohatr'ireny hono tokony hanaovana zavatra ohatr'izany. Lava be rangah zany resakao zany a! Aiza le volamena? Volamena? Aty amiko aty izy fa na hiodiko vy ianao na hiodika havanana tsy hahazo an'izany mihitsy. Entinao amin'izah zany ity revy ity? Mazava ny ahy e! Verina amin'ny tompony ireo volamena ireo. Andraso kely vetivety fa mbola mandray olona aho. Ah ka, saika hihira kely anao fotsiny fa misy toerana ho alehako. Ok ok, tsy manina fa mandehana ary. Ok ary, zay zany. Eh, anaovy ireo fa mbola tsy mirava ny mpiasa. Za rangah tsy miraharaha an'izany na misy mpiasa mirava na tsisy mpiasa mirava eo a. Ssss. Zay koa zany e. Za koa efa miteny anao fa za tsy hiverina amin'ny hevitro intsony. Mazava ho azy koa zany an, fa za koa tsy azo rebirebena izany intsony. Misy misy dikany daholo ny herim-poko rehetra rehetra. Jimmy a! Olona mampalahelo kely nge ireny e! Dia ianao ve dia tsy mba afaky nieritreritra kely mihitsy hoe olona ohatr'ireny ve no anaovana ratsy? Tsy azoko mihitsy ianao, ianao olona fangoloka be io ve dia ianao olona tsy mijery afa-tsy ny intérêt anao dia lasa tsara fanahy, tsara fo, tsara saina, zany ve tsy zavatra hafahafa? Fa nga moa ny olona tsy afaka miova? Hitako raha anao fa taratara amin'iny kôfy boay iny ianao no tena marina. Zao a! Tsy aferan'lah zany sady tsy problème an'lah zany raha ohatra ka tia anazy. Na taratara aminy ara, inona moa tokony hidiran'lah amin'ny fiainako e? Nda ianao mandeha any koa fa za tsy hanosina e! Tairo fotsiny le volamena de aleo mibandy hiala. Andriamanitra ô, fa nanina? Tsisy nahita misy teto angaha nareo? Eh, azafady eo, azafady anareo. Nisy nahita ny olona niresaka taminy tato nga nareo? Tsy nahita izay fa mba saika mipoaka vao taitra daholo izay. Fa misy inona? Matin'ny nitifitra madame Claudia. Eh, ha? Fa iza moa ianao ary haninona aty? Mpiasa ato aho. Mpiasa ato ianao? Dia izao vao miditry ny birao? Ah, ka za ary ange efa niera tamin'i madame Nadia aloha niala teto e. Tamy ianao niresaka taminy teo ve tsy nisy zavatra hafahafa tsikaritrao na olona niresaka taminy? Tena nahita aho. Ary tena azoko antoka mihitsy fa le Jimmy no teo. Zay Jimmy zay. Ohatry ny ahoana izany? Ny vatany izany dia tena Jimmy mihitsy e. Ny fa ny volony lava ohatry ny hoe tsy haiko e. Ohatry ny nanova endrika angamba izy. Andao ianao mankany amin'ny birao manazava an'izany. Ok ary e. Inona ny antony ilazan'lah fa Jimmy nitifitra nahafaty an'i Madame Nadia? Misy afera momba ny mbola anabaviko aty aminareo. Dia io Jimmy io mihitsy no naniraka azy. Fa nisy fotoana io Jimmy io izany tonga tany an-tranonay an, nitady hamboly izy tamin'izay fotoana izay. Fa tsy ilay endrika nasehonareo an'ahy mihitsy fa endrika hafa. Tsy haiko na tadidinareo ilay resaka afera nahafaty an'ilay sinoa iny. Tadidiko ka. Mbola izany ilay anabavin'lah? Tamin'ny enquête natao tamin'i Mbola dia nilaza izy fa efa niova endrika ilay Jimmy. Dia niova fitafy ihany koa. Izany hoe Jimmy mihitsy izany ilay hitako. Saingy tsy afaka nanao na inona akory aho. Izao no lazaiko amin'lah a. Ny anaran'i Jimmy dia tsy maintsy tratra ary tsy ho ela. Rava ny tsena. Teneno tiany rava. Maty madame Nadia. Nadia? Le lehiben'ilay ve zany? An! Le tonga tamin'ny fatin'i Ratokovavy? Iny mihitsy. Maty naninona ty? Nisy nitifitra tao amin'ny biraony tao e! Nisy nitifitra? Ohatran'ny tsy mampino zany e! Ka na ny saiko ary za mbola tsy miverina mihitsy ko! Avy any amin'ny polisy aho io. Ny any amin'ny polisy ialahy? Inona no idiran'ny laza amin'ny raharaha zany moa? Eny e, tsisy idirako le izy fa za no nahita an'le olona niresaka tamin'i madame Nadia tao. Raha tena izy ary fantatro mihitsy le olona. Iza zany? Jimmy. Jimmy? Le bandy le nampidi-doza an'i Mbola iny zany? Iny mihitsy. Tiana nisalasala nilatsy naka polisy raha vao nahita azy. Ka dada, izy ange nanana endrika anakiroa e! Teo mihitsy no nasadaikatra anah. Endrika roa ahoana ity zany? Raha ny bikany an, dia tena Jimmy mihitsy, fa raha ny endriny sy ny tarehiny kosa, olombelona hafa. Tsy haiko na azonao izany. Ary tena jiolahy rain-dahiny marina le Jimmy raha mahavita an'izany an! Eh! Ny tsara tokoa ilay tsy mamateza. Tsara ahoana? Tsara sa hoe mody tsara? Ahoana moa no hatonga anazy hifampiraharaha amin'i Jimmy izay jiolahy raindainy raha olona tsara izy? Iss! Mety kisendrasendra ange ny nihaonan-dry zareo e! Eny e, anazy sy Andriamanitra izany e! Fa hono ry dada? Nanaratsy an'i Nadia tany aminao i Hanitra? Ie, raha ny marimarina ange izany naratsiana e. Ny fiarahan'lah tamin'i Madame Nadia no tena kianiny mafy tao. Za nga niaraka tamin'i Nadia? Ka raha ireny zavatra hita ireny ve le dia sahy lah hilaza fa tsy niaraka tamin'i Nadia lah? Reny fihetsiny ireny ve nentinareo hitsarana fa miaraka izay? Ssss. Nekeko fa hoe be dia be ny vitany tamin'ny resaka neny sy mbola an! Fa na izany ary noentiny tam-panetren-tena fotsiny ireny. Fanetren-tena. Hitsikitika tsy mandindia foana fa ao raha. Matoa tonga hatramin'ny fanaratsiana an'i Nadia ny resakareo sy Hanitra an! Dia sûr mihitsy aho fa ianao nanisy karibonetra ilay resaka ka nahatonga fanosoram-potaka an'i Hanitra fotsiny. Madama sady mitombo ny raha aminà madama no mivarotra, tsy mitovy an'ireo an'olona efa nandana an'i madama ireo fa avoavo kokoa ny anà ny vidiny. Zany an! Ohatrinona ary izany e? Arakarak'ilay volamena an'i madama ka, misy manko izy ireny mba qualité tsara, misy qualité ambanimbany. Aiza kosa se ny hisy volamena ambony sy ambany izany a! Madama a! Zahay mpividy volamena no mahay an'izany fa tsy fantatrinareo izany. Fa ilay izy angaha any amin'i madama any? Oh, tsy aty ka! Zany ry madama tena hividy ny volamenanao e! Ka manahirana be zany e! Sarotra be ho anah aloha no hitondra anao any raha tsy hividy akory ianao. Zao ry madama, olona ohatr'izao ve dia hisoloky anao ry madama? Ka amin'izao fotoana izao anie ry se efa tena tsisy olona azo itokisana intsony e! Hum. Tena tsy azo tsaraina ivelany izany ny olona. Misy aza jerena toa ohatry ny toa tsy mahavita mamono na dia lalitra iray akory ary nefa kay ambodia mitafy hodi-janak'omby. Madama, ty ny karatro, James ny anarako. Ao anao bipeko dia tonga any aminao any ny telephone-ko. Afaka preuve ataonao hitazomana anah reto. Ao bipeko anao dia any aminao ny telephone-ko. Ah, reo ihany. Reto fotsiny ve ny amidy ry madama? Ah. Hay ve vola kely volamena kely tsy dia manahoana akory ny men'i madama anao ohatrany diso fanantenana be aho a. Fa tsy ny lanjany ve no mitondra azy e? Aleo aloha lanjaina dia hita eo. Hay, ok, za koa efa manana balance manko ato. Marina tsara aloha balance anao a. Madama, ianao ty kosa tsy mba matoky olona izany. Eh. Fa maninona ny reo tany alefa angaha tsy alefa daholo reo? Ka lanjao aloha reo dia hita eo e. Io zany. Io zany a, raha io a, dia fois an'ity a, io ny total ny volanao io. Dia mba saika hangataka kely aho raha mba tokony mba henanao 20 pour cent io. Ahaa, tsisy mifanaraka an'izany kosa ko. Mba fiaraha-miasantsika sy ianao voaloha ve madama dia tsy mba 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 misy kosa mba maromaro tsy raisana atao mba ataovy diso ara fa tsy maninona e. Aa, tsisy mifanaraka an'izany kosa a. Fiaraha-miasantsika sy ianao madama mba manao négociation kely aminao aho, dix pour cent no angatahako aminao, raha ohatra tsy maninona e mba cinq zany angatahako aminao. Oh, alefaso ary fa tsy maninona e. Zay ange le tadiaviko amin'i madama zay e. Ty zany a, ny volanao, tsy inona zany a. Ianitra iza ity zany e? Ianitra e! Le vahinin-dry Saholy sy Karina iny e! Fa nga ty misy an'izany olona izany koa ato an-tanàna ato? Ohatray! Fa nga tsy fantatrao zany? Tena tsy fantatro mihitsy ka. I Saoly indray zao izao no manaonao fahatany ohatran'izany. Tonga dia ampidirana olona fotsiny ato an-tanàna ato, tsy miera amiko akory. Nefa tsy fantatra na olona tsara izany na olona anao ratsy. Miantra tsy izany. Olona tsotra be nge izany e. Hum. Izahay indray ilay isan'ny tanora itony. Tsy mba manadihady fa dia sodokan'ny endrika ivelany fotsiny. Hum. Izaho ve tsy mahalala an'izany na tsara izany na ratsy e. Dia ahoana izany? Zao. Asao mankaty Saoly an, hanazava momba an'izay. Na, zao letsy e, tonga lesy dia asaovy alefany any e! Zay, asaovy alefany any. Fa maninona zao? Zavatra fifanampiana ve no tokony ho atao eo dia zao lasa fandroahana indray? Ka efa miteny amin'lah Tsy mila problema anaty anahako ato an-tanàna ato tsony aho. Problemako ato an-tanàna lesy efa mampivaky ny lohako tsy hitako izay hamahana azy. Maika koa ampiana an'izao olona tsy fanta-piaviana retraretra izao. Inona izany tokony hatao? Sady izao koa letsy a! An! Za raha mila mpiasa dia mpiasa efa za-draharaha, experimenté. Zany no tadiaviko hanampy anah ato an-tanàna ato fa tsy mila olona débutant vao ampianariny raharaha zany eh. Zao e, za nge efa miteny an'i tonton wa e, i Hanitra olona efa niasa, olona efa zatra niasa i Hanitra. Sady izy koa anie ohatran'ny azo jerena ihany ny diplomany e. Ary ilazana anie lesy ohatran'ny tena miseho mahalala an'le Hanitra mihitsy raha ny fazahoako azy e. Ohatran'ny misy zavatra tsy mazava an. Fa za aza ampidirin'lah amin'izany resaka izany an. Dia ahoana izany? Inona izany ny atao? Zay. Ataovy alefan'i Saoly any izany. Nareo angaha. Zay izany. Dia ahoana? Zay e! Lova! Ahoana tonton? Azafady aloha. Ohatran'ny tena tsy mety tokoa letsy raha manao tsy mangidy tsy andramina ohatran'izany tsika Zay a. no teneniko anareo e. Ka zao ary letsy no ndeha atao a. Asao mankaty izany hanitra izany dia asaontsika manao essai izy na test aloha dia mety eo. Zay hoa e. Zay mihitsy. Mety zay. Aleo atao an'izay. Allô? Allô, Monsieur James a! Eh, iza indrindra tompoko? Fa nahoana no dia fitana? Tena ratsy fanahy ianao. Fa ahoana? Tena nirahanao olona tsy naka taty ve vola sy ny ambina volamena rehetra tato? Fa madama mbola ao amin'ny hotely misy an'i madama ihany izao? Ah ok ary, efa ho avy any aho izao. Ah. Tsy aleo ve ry madama namidy taminah le volamena rehetra rehetra ko zay nomenao olona mpisoloky sy mpangalatra ry. Enao ty koa zany toa ohatry vao may mandatsa ahy. Ko raha tsy fidiny ihany nahazo ahy teo. Dia lasany daholo ilay volamenanao rehetra rehetra teo. Fa nga reny ihany? Fa inona koa no lasany? Lasany hatramin'ilay vola vidin'ilay lasanao ireny. Ha. Ary sao dia le rangahy hitako nijorojoro tamin'ny couloir tao a! Ohatran'ny tsy matimaty lolo mihitsy manko ny fijery an'le rangahy iny. Ahoana koa ary izany? Fa ohatran'ny ahoana ny paozin'le rangahy? Lehilahy lehibe lava ranjanana izay izy. Tena tsy nanimba anay ny eritreritro. Marina ny eritreritro fa le rangahy iny mihitsy izany. Ohatry ny mampieritreritra ahy koa izany. Inona koa mampieritreritra anao amin'izany e? Fa sao dia mba kopaka isasahana kosa ary nenareo? Kopaka isasahana ahoana? Za mividy volamena aminao dia mipe vola aminao dia lasa mandeha. Fa sao dia mba olona fantatr'i madama kosa ary le rangahy tao e? Fantatro tsara ohatran'ny paosiko. Fantatro daholo na ny toeram-piasany na ny trano fonenany. Ok, milamina izany. Omeo anah aty ny adiresy hanaovako azy. Tsy mahalala an'i James angaha? Alefaso omeo anah ny adiresy. Tena anaran'i Alice mihitsy ity ato ity a. Dia zanak'i Alice ve izany ity Hanitra ity? Ah, zao an, ity ny kara-panondronao. Ah, ampanaovina essai aloha anao an. Dia ho hita eo ny fivoaran'ny asanao dia eo indray ny eritreretiko hoe ho raisina mpiasa raikitra ianao na tsia. Eny tompoko. Hum. Zay ny amin'iny. Fa misy resaka ataoko aminareo fa miandry an'i Karina tsika aloha. Salama. Ah, mipetrapetraha daholo. Ah, tadidinareo tsara angamba fa efa noteneniko anareo izy ity. Fa tsikaritro fa tsy vitsy mihitsy an. Ny entana very ato an-trano ato. Tsy azoko. Inona moa no tokony hidirako amin'izany? Aza tapahanao ny teniko ry Karina a! Ary mipetraha ianao. Petraho a! Problème nareo zany fa tsisy idirako hoa. Reo ny responsable an'izany raha ohatra ka misy zavatra very ato fa tsisy idirako mihitsy. Karina a! Inona no tonga dia mampanalanala tena anao ohatran'izany? Za anie mbola tsy nanendry olona na nanondro olona anankiray akory taminareo hoe itsy na itsy e! Dia inona mamamahana anao amin'izany? Ny fantako fotsiny aho tsy nangalatra aho dia hatreo. Inona no idirako amin'izany? Fa tsisy idiran-dry amin'ny ahoana koa moa e? Inona koa nenitsy e? Fa iza ny responsable an'ilay lakile? Za! Dia hiteny izany ndry hoe za no mpangalatra ato? Fa tokony ho za ve? Mba tsapa tena. Izao no teneniko an-dry ry Karina a! Reny ndry fa impiry aho manontany an-dry foana foana, aiza ndry mahita an'ilay zavatra sarobidy ananan-dry sy ny akanjo sy ny kata be lamaody be an-dry ireny? Ohatray, tany amin'ny namako taiza ahoana? Reto koa mampiomehy e! Namako? Namanao iza? Hum? Fa namako iza ahoana e? Namako, namako fotsiny dia hatreo fa tsisy hoe namako iza. Namako fotsiny? Namana fotsiny ve ry Karina dia tsy hanome anao zavatra sarobidy be ohatran'ireny a? An? Nefa ianao hatramin'izay tsy nanana ohatran'ireny akory. Ka tara amiko izy dia isaky ny mahita anah izy manome cadeau foana. ndry? Zao ny ataony rehefa mitondra faty korotan'olona tsy fanta-piaviana ohatran'itony. Very daholo ny zavatra rehetra ato an-trano ato. Iza no tian-dry tenenina? I Hanitra? Tsy mpangalatra izany io. Na vao haingana ara nahalalako an'io an! Olona tsotra io. Inona koa fa olona mody mitapy fotsiny io nefa ny olona mpangalatra. Andray ry Karina a! Za nge olona vao tonga omaly e! Amin'ny fomba ahoana ary ny hangalarako zavatra ato Monsieur Rasolofo? Inona koa e! Olona mody malemilemy eo fotsiny ity nefa mampite hamelaka ny taha-maina. Aza averdrika izay zavatr'olona izay fa za mihitsy niantso polisy ho an-dry e! Hay! Antsoy ary ny polisinao fa za tsy matahotra raha mbola manao ny marina. Ha! Indray ny maivava felako inona koa? Felako ny taha-maina ity. Misehoseho maivava nefa mpangalatra inona? Ndry mihitsy ny antsoiko polisy vao mikitikitika ny hanitra eo a! Hum! Mpiray afera koa reto. Olona marikoriko mampiomehy be. Hanitra a! Inona izany tenenin'i Karina izany e? Mandiniha teny ndry. Hum! Lazain'i Faza indray hono nangalatra zavatra tao amin'ny tonton anareo. Aza miraharaha an'izany. Ela ny ela ka teraka ihany Ambatobevohoka ô! Ka ahoana? Tsy ve zany fanodinana ahy? Dia ahoana? Dia ireto ny vola azo ampiasaina. Ato koa ny volamena. Ny volamena aloha mba apetrao amin'ny toerana mba toerana tsaratsara any fa tsy sao dia manahirana be mampidi-doza fa maika any hivarotra azy e. Tanteraka ihany ny faniriako an! Aza matahotra ialahy fa sitraka eto matory izao. Ho valiana raha mahatsiahy. Fa ahoana aloha e? Raikitra ihany ny kidnapping. Tsisy nanan'iny akory. Tsisy nanan'iny akory fa azoko tamin'ny chance nazahoako an'ireo. Fa zao aloha e. Fantatra am-bavarano ihany ity fa manetsa be mbola ho avy. Taty ary loha prime e. Sao sanatria mantsy. Merci chérie. Tsisy dikany ange retsy reny raha mihoatra amin'ny tany sy ny trano nahodin'i Alice e, fa mbola ho azoko. Fa zao kia, mba misy kely amin'ireny vola ireny aho. Atao inona? Mba tsy lazaiko aminao moa. N'inona? Any am-ponja ange Alice ny zanako e. Tsy azoko mihitsy izany. Fa nareo reto ve vita lalakaosy mihitsy e? Ka mila vola ange za zao angalana avocat ho azy e. Dia volako indray izany no tadiavin'lah ho alaina? Hum! Za ara tsy miditra amin'izany an! Aza mba tia tena kosa e. Hum! Mandreraka be. Indray mandeha nareo mba mahavita zavatra eo amin'ny fiainana. Problème lava tsisy fiafarany. Hopitaly e! Maty e! Hum! Zao ndray ko mahita an'izay hoe any am-ponja. Leo be aho. Fa vidinà ve zany e? Za ange lesy mba nahavita zavatra betsaka ho an'lah ihany e! Ny karamako, ny herim-poko, tangosan'lah tsy tsisy niangana. Hay! Fa noterena sa novozonana? Sitrapo io Ranjato a! Ary mandàna aloha karakarao ny any am-ponja. Dia za aza adaladalaina. Avelao za hiaina milamina. Aia ka anao an'izany e? Meo teo ary le volamena fa ny vola hoentinao any ah ampiasao. Zafady a! Nofon-kena tanan-tsaka ny volamena. Hum. Tsy hahazo an'ireto izany Ranjato na tomany hivoa-drà eo aza ny masony. Ary lasa koa mandeha any. Lasa hoa a! Lasa mandeha any. Malalaka be varavarana ivoahana. Lasa! Hitanao angambany io. Olona totombintana. Sody matimaty fahatany aty an-tranoko aty koa ka hanahirana ahy eo. Lasa! Ah, mahafinaritra kosa izany ka. Ah. Ah, tsy maninona e, mety izany, d'accord, d'accord. Hmm, tiens. Azafady vetivety hoe tonton. Lasa fa atsoka ianao. Fa misy inona ry Saoly e? Tsy ao intsony ny entan'i Karina. Ahoana tsara? Tsy haiko. Tsy ao intsony, tsisy entana intsony ao. Tena sûr an'izany ianao? Lasa izy ngamba. Fa inona no nahatonga an'izany e? Hitanao, tsika ilay nifampiresaka tao ireny an. Dia avy eo izy an, nila sotasota taminay tsy sy ry Hanitra tatsy ambadika tatsy. Dia lasa niritona. Tsy haiko intsony izay nalehany. Tena mino an'izany ve ianao? Eny oa! Tena izay mihitsy ry Saholy ilay nahiko a! Efa nampoiziko mihitsy io ataony io. Andraso aloha fa tonga dia hiantso mpitandro filaminana aho. Zanako tsy rarahiko a. Vadiko maty a. Karamako sy zaraiko ny tena isam-bolana. Vola be vidina volamena sy volamena mbola lasa tena ihany. Za roa tena miala amin'ny trano. Vavy tsy vanona mihitsy. Ika maty nono. Tsapako mihitsy kay tsy izaho no nahamaimay an'ilay tsy vanona iny. Tsy izaho no nahamaimay azy e. Volako. Vola. Very lesy elah, very elah, very, very elah. Dada! Fa angaha ianao ato? Dia teo izany ianao natory? Niditra ny lahiko. Taiza ianao niditra? Dada, fa mankaiza foana ianao e? Maninona tsy ampahafantarinao anay mihitsy ny momba anao? Aza miditra lalina amin'izany hoa elah. Eny e, tsy te hiditra lalina ange izay e! Fa na izany ary tokony ampahafantarina anay misy anao raha misy ilana anao tampoka. Tsy mba fantatrao mihitsy hoe mila anao ange Mbola e! Mila ray izy amin'izao zavatra mahazo azy izao. Fantatro letsy izany e! Fa zany an, tsy vita miresaka fotsiny zany, mila vola be anatin'ny tafavoakany izy. An, ty koa misy zavatra iray tiako hanontaniana anao. Indray mandeha izay aho tany amin'ny Hanitra. Raha ny tokony ho izy dia tokony ho hitako tao ianao tamin'izay fotoana izay, nefa ianao tsy tao. Manontany anao nge za! Za ange ry zava-tsotra tamlah. Na i Bako renin'lah aza ange mahafantatra fa i Alice no renin'i Hanitra e. I Alice niaraka tamiko an, tsy vao izao ihany fa hatramin'ny fahatanorako mihitsy satria nifankatia zay ary saika hivady. Saika zay moa lesy ny fandaharana ô. Fa tokony tsy ho resahako nge zany fa ialahy manontany dia mamaly an. Shh! Tsy mino aho e! Sady tsy te hiditra amin'izay lasanareo any aho. Ary tsoriko amin'i Dada fa tsy mino mihitsy aho hoe maman'i Hanitra no nandaozanao anay. Io tsy finoan'lah moa an'lah rery zany. Fotoana vitsy taorianan'ny nahafatesan'i Neny fotsiny ange ianao mba nijanona tato amin'ity trano ity e! Avy eo ianao dia lasa nandao anay indray. Dada, ry Hanitra sy ny mamany ange ka efa ela nandao an'io trano nipetrahan zareo io e. Noho izany taiza ary ianao no tena nalehanao? Tsy te hamaly an'izany letsy a. Raha ny marimarina koa tsy tia resaka an'izany mihitsy aho. Tsy te hilaza marina aho e, tsotra be izany. Ary izao vao fantatro fa efa nisoram-potaka fotsiny kay ny resaka ataonao momba an'i Hanitra sy ny mamany. Zany ray zany nge ka namana eo akaiky e! Fa tsy ohatranao ray tsy azo inoan-teny fa ray anarany fotsiny.